Misotona ianao sendra nitampoka ka tsy maintsy hamoaka vola maika be, na koa vao mahita zavatra tsara be vidiana nefa tsy ampy ny entimanana ka tena sahirana. Milamina ianao e! Vaovao be! Fampindrama vola mikajy miaraka amin'ny Orange Money. Mindrama vola hatramin'ny 1,000,000 ary mitahiriza vola hatramin'ny 10,000,000. Izay raisinao avy hatrany ao anaty kaontina Orange Money. Antso iaingana ny dièse 144 dièse, safidy efatra ary arao ny toromarika. Ampiasao ny mikajy, ilay tolotra fampindrama vola sy fitahirizam-bola amin'ny finday. Manampy anao amin'ny fotoana rehetra. Tolotry ny premier agence de microfinance miaraka amin'ny Orange Money.